Tadidiko taona androany tokoa izay ry Dada ny andro nahafatesan'i Neny an! I Velo izao no efa mahatadidy an'izany tsara fa ianao izao no tsy fantatro. Tsaroako tsara ka! Za indray ry Dada ny hadino an'izany. Mafy anie tamin'izany e! Izany koa dia tsy tsaroan'i Tatana? Tsaroako fa saingy izao aho vao tena mahatsiaro ny ngidy maintin'ny seho anilan-dreny. Na izaho koa aza mianaka tena mahatsiaro irery ihany. Mba te haka namana. Efa lehibe mantsy izao nareo dahy ka asa izay tena mba ho ataontsika. Raha izany indray aloha dia mitojana an'i Dada hoe raha namaly izany Dada e. Izaho koa aloha tsy mametraka olana amin'izany e. Fa ny ahy rehefa olona tsy masiaka be dia izay. Raha ny momba ny tokantranontsika sy ny anareo mianadahy izany dia efa voalazako azy daholo ka raha ohatra izy vonona ny hiroso dia efa mankatò anareo mianadahy tsara izy, ianareo koa hankatò azy. Tsy kely akia hoe za zany nivady anah i Razaka. Inona akia ny olana amin'izany a? Tsisy olana fa ny zanany akia anankiroa sady efa ngeza be daholo. Nga moa zanany niakadry vady e? Arinany ihany mijereva dry rehefa ohatran'ireny. Ie, izy aloha dia manankarena ary tsy fotofody tokoa e. Ko zany ko, raketo malaky akia a! Eny ary fa dia reketiko sady izy izay koa manana namana mba hakana hevitra e! Misaotra betsaka indrindra. Tsisy fisaorana akia. Salut. Bonjour. Ça va? Tsisy n'inon'inona. Inona azoko anampiana an'lah? Raha tsy mampaninona anao dia mba fafao kely ilay vilia voakobana. Lohana an'io misy chiffon dia mba azafady indrindra. Iza no efa voakobana amin'ireo ity sa? Ireo rehetra rehetra ireo. Inona hono no maresaka? Pazapaza hono maresaka be any an-dalana any. Fa hono tokoa ary farany a! Tadidinao moa ilay resakitsika farany ireny? Hay, tadidiko iny ka. Tena ohatran'ny mbola any foana hoa ny eritreritro e! Iza marina izany renikelinareo izany? Humm. Dia mbola tsy hitanay mihitsy aloha ilay izy e! Fa raha araka ny filazan'i Dada dia toa hoe mba olona afaka mahazaka tsara ny aminadahy ihany ilay izy. Ah! Fa zao an! Humm. Lasa ny tamin'ny alina, tsy nahita tory mihitsy fa taty amin'ny lahy foana ny eritreritra. Dia tsara ihany raha aroso ny raharahantsika. Farany a! Mbola tsy fantatrao ihany ve hatramin'izao fa efa mivohanao foana ny varavaram-pitiavako? Zany e! Fa zao fotsiny hoa ry Tara no mampanahy ahy. Fantatrao tsara velo anadahako izy sy ny kilemany iny. Dia manahy aho raha ohatra hoe tena hanambady tokoa dada dia za koa ve handeha hanambady? Dia tsy azoko ny tianao tenenina amin'izany. Hitanao, lasa ny eritreritro hoe ho tantin'izay ho vadin'i dada manaraka eo ve ny fikarakarana sy ny mahita an'i Velo amin'iny fitoe-batana iny? Raha mety dadanareo aloha dia entina manaraka anao izy. Dia any amintsika izany izy ve no hipetraka hozy ianao? Sa iza ilay eritreretinao? Humm, tsy fantatro. Raha ohatra moa tsy mampaninona anao, vao mainka hisaraka anao izany. Ahoana? Efa ela angaha ianao no tonga teto? Hum? Za zany miahiahy fa sao dia misy olana le fandehanako any aminareo e. Efa niresaka mazava izay fa any an-trano ianao androany e. Dia efa niresahanao tamin'ny ankizy tao zany hoe mivadika sy anao sy ny karazany? Efa vita resaka izany ary nanaiky izy. Fa inona indray ary ity? Za mantsy tsy te hahita olona mifamaly eo a! Surtout nareo mianakavy no avy amiko ny ifamalianareo. Ah tsy misy olana izany fa zao an, ahorono ny entanao an dia ajanony eo daholo izay tranonao ataovy veloma androany fa any an-trano ianao zao. Dia ahoana ny soratr'tsika? Andao handeha e! Any indray tsika miresaka an'izay. hanaja azy tsara. Raha ny amiko aloha ry dada a, dia satria moa izy no efa tianao dia vonona aho ny handray anazy ho toa an'i Neny, dia vonona ihany koa aho ny hiantso azy hoe Neny amin'izay fa tsy Madame Jeanne intsony. Misaotra an'i Tatamo a, izaho koa dia torak'izany. Mandray anareo toy ny reny niteraka aho. Nareo tsotra fa tsisy fagnakianana mihitsy fa raha sitrako eo dia hiantsana an'i Neny koa. Tsy maninona izany ry Velo a! Fa rehefa ren'i Tatamo a dia ren'i se ihany koa. Ary izao no tsarovy, raha nisaka ny se, tsy hiaro velively izy. Aza matahotra nareo fa izaho dia handray anareo toy ny fianakaviana anankiray. Misaotra Neny. Izay izany ry izy mianadahy fa aleo izay mivady aloha mba hivoaka kely hikarakara zavatra. Toa tsy nihafahafa mihitsy angaha iny renintsika iny ry tamiko a. Hafahafa ahoana koa? Hum. Teo mijery anao izy toa velontsika ery fa raha vao mijery aho. Hum. Chinelina koa. Mety gaga fotsiny angambany izy amin'ny fahasamihafantsika fa tsy maninona io e! Hay. Victor. Ka ahoana? Mahafinaritra anay ve ny aty? Mahafinaritra retsy e! Ndry koa torak'izany. Fa i Velo ka! Velo akia ohatran'ny saro-kenatra izany izy e! Toa ohatran'ny tsy be tsy miteny izy iny an! Iny indray aloha dia efa toetrany e! Efa toetrany hatramin'izay mihitsy. Ahoana retsy? Izy iny ve mbola zanak'i Razaka? Ie! Izy mihitsy aza no lahimatoako. Ohatry ny hafahafa retsy izy toa ohatran'ny toa tsy mitovy nareo mianadahy. Humm! Raha araka ny tantara aloha dia ohatry ny hoe tsy niteraka izany dada sy neny taloha dia nanatona an'ireny renin-jaza ireny dia izay no nampatonga anazy ohatran'iny. Tsy niteraka? Dia zana-javatra izany izy iny? Tsy fantatro indray aloha ny amin'izay e! Fa ho anà an, zokiko izy ary zokiko tena tiako ohatry ny mihoatra ny zavatra rehetra. Marina izany. Za angamba aloha andeha hivoaka hijery zavatra vetivety any an-tsena any. Eny ary e! Dia mazotoa. Ho avela eo ianao. Eny ary eo. Anao fandehan'le jobaly iny? Milay le singa. Enao koa ohatran'ny tafa be mihitsy e. Tsy maintsy zaiko. An? Rara, rara ange ity mahita ohatran'ireny. Kôzy ve? Kôzy teneniko an'lah. Ary aiza izao raparany e? Raparany? Kôzy. Tena izy mitsam. Ah, saro-pisaina an! Dia ahoana? Aiza Dia ahoana? Be fotsy izany le. Ouais le ty. Elah mihitsy izao no tena resahana eto. Fa ahoana ty? Eh? Ohatran'ny mba faly vao mahita an'lah zao. Dia raha faly ary lah dia mba ampisehoy ary le hafaliana mba jereo. Ohatran'ny mahita coco be ve lesy aho mahita an'lah le ty. Sao dia mba tsy mahita. Koa zany. Sérieux? Iza le mahita coco be? Za le coco be sa le rafotsiko ny coco be? Elah ny coco be dia ny rafotsan'lah vorondolo tena latsaka taniko. Solo e! Aiza aloha zao tahala io? Le kala resiko loha. Sao za ohatry ny orera be iny ve le. Aza manany ahy. Aleo aloha fa dia aleo. Efa nitazana ve? Fara fara. Tsisy tonga lafatra zany finaritra mba pozinareo. Vazivazy lesy zany e. Vazivazy zany e. Sady ialako nge bogosy miaraka amle vorondolo kely milay iny. Coco. Manja iny a! Manja iny, manja iny. Reveo milay fotsiny. Zany e. An? Fa tsy tokony sao dia tsy tokony ialahy niaraka aminy. Fa tokony ndray aminareo mitsam ve? Mba tokony mba zao-dahako le le bandy le. Salut la io a! Ndao lesy any amin'ny villa raha hisotro toaka ialahy. Za izy mitsam tsy misotro toaka. Ny ahy coca ihany raha ohatra ka masaka dia. Fa tsy hisotro ialahy dia mijanona zany. Mandroso ô! Ah, i Noro. Tena petraka e. Inona vaovao ndry? Hum. Nahoana ny tokantrano vao? Mahafinaritra akia. Humm tsara koa izany ka. Velon'ina akia ry sa inona e? Dia ahoana? Mahafinaritra akia saingy Fa misy inona e? Henondry aloha e. Misy zaza izay akia ato a. Ohatran'ny biby ny endriny. Tsy azoazoko akia, atahorako. Ahoana koa akia izany ohatran'ny biby izany? Ahoana no nahatongavan'izany tato? Zanak'i Razaka ve izany? Dia tsy fantatro mihitsy fa araka ny fahafantarako azy izany toa toa hoe zaza nangatahana tamim-pimasy e! Tamim-pimasy? Hum! Loza nendry raha izany ka! Izany ve akia tsy manoto vintana be? Mety izany anie no nahafaty ny reniny e! Ary afaka kelikely dia mifaty indrindray ny vohoka ato. Hay indry koa akia mampitahotra anah. Izany no marina. Toroy hevitra aho. Tsotra akia izany a. Ataon-dry fotsiny izay hahavoaroaka azy ato dia izay. Anaovana toeran-tsy zaka izany? Izay mihitsy. Dia inona ary ny ataoko e? Dia teneno-dry amin'izao raha i Razaka hoe ny tongavan'ny razambeako hoe za dia tsy mahazo miara-miaina amin'ny biby olona. Biby olona? Hum. Reny anie akia tsy azo vonovonoina amin'izao e. Ny fanaovana an'ireny atao le olona fotsiny dia miala ho azy any izy. Andriamanitro, miasa be akia ny lohako. Hum mba mijaly koa ndry amin'izany. Tena mijaly mihitsy. Tapaky ny hevitro fa aleo mihitsy akia ho teneniko amin'i Razaka. Humm izay mihitsy akia atao a. Razaka. Ahoana Monsieur Rija, inona vaovao? Any aminao, ianao izao nitondra vaovao? Vaovao aloha misy fa somary saropady ihany ilay resaka. Lazao mba ambarambarao jerevantsika aloha. Momba an'ilay zanako anie izany e. Tatamo ve? Ah, velo. Fa naninona koa velo le? Tsy azoazo izany. Maherihery vintana be loatra ilay dala e. Inona no tianao lazaina e? Olakona ve velo e? Lalàna tsy vita fony fahazaza izany ilay izy e. Izao vao tanterahina. Ohatrinona ny saosy amin'izany ary e? Maka avance aloha ianao e. Dia rehefa tonga dia atomboka androany ny asa. Dia alao ary Tonga aloha dia izany e. omeo anah ary reto e. Efa vita ny asa ve tsy alaiko any ihany ny ambiny? Ein, alaivo any ihany ny ambiny rehefa vita ny asa e. Toekariko eo izy rehefa avy eo fa misaotra betsaka e. Mba omeo bekisa iray madama a. Hello. Bonjour Tata. Za lesy rehefa nandinika sy nieritreritra dia mba tokony hivoaka ato ialahy. Mba miaraka amin'i Rija sy ny namany ireny. Hay! Mba mikotrakotrana kely e. Eh! Zay zany ny eritreretiko. Ka rehefa nifanaraka zany zay dia nomena vola izy a. Dia miala eto ialahy zany maraina. Dia ny hariva ialahy vao miverina. Ah! Tandremo tsara fa nanome vola be anazy aho a. Tena tiako mihitsy zany ry dada, zazako ne mba te ho bokona na dia ohatr'izay e. Inona tsara izany asainao atao velo izany ry dada? Aa. Sy ry Ana aloha mba vidiano sigara kely a. Tonga dia ataontsika iray paquet izy zany. Aa, paquet mihitsy. Tonga dia hohaniko daholo ny ambiny zany. Zao ry tatamo a. Rehefa nandinika aho izany dia. Mila alefahana kely ny vitan'i Lery amin'iny vitan-dratsiny iny. Mahery loatra mantsy ilay izy. Dia mba niresaka tamin'i Rija izany dia vonona izy mba hoe hiaraka hikotrakotrana aminy. Fa tena tsy maintsy atao an'izany ve izy e? Za mantsy mahita fa tsy ratsy vitan'izany mihitsy velo. Tsy maintsy atao izany e! Satria izao an, anisan'ny nahafaty an-dreninareo mihitsy izany. Iny vitan-dratsiny iny anisan'ny nahafaty ny reninareo. Aa ry dada, minomino foana loatra ianao. Za niteraka tao alohanao, mahafantatra tsara ny tokony hataoko aho. Zany adaladalàn'ny lety. Ay saosy an'lah. Ay saosy hoa. Ay ty saosy e. Petraka elah. Manao roulade zany ah. Pop aloha. Pop e. Pop lety e. Pop nangaha manata. Alefa ny roulade, aika lah. Ary midina ary. Ty tsy mahay nininona mihitsy. Midina ary elah. Roulade ry lety e. Sa inona dia tabla? Inona? Inona tabla? Inona tabla? Alefa agny ah. Roulade, roulade. Agny elah. Oay lety e. Nareo rehefa tsy ampy forme mihitsy. Tsy ampy forme ve? Aleo mipitsika angamba. Fa tsy aleha tsy. Rapitso indray a! Eh jereo fa ty rehefa miresaka aminahy. Rapitso! Hein? Allez! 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 Raha ndao iagny fa sao dia tratran'ny kilo lekona. O Razaka a! Fa inona marina no tena hevitrao? Fa maninona no mbola tsy noroahanao foana i Velo? Zao e, efa eo anaovana ny tetika rehetra rehetra aho. Fa aza matahotra izany ianao fa vitantsika io e! Izaho mantsy efa vonona ny handao anao raha tsy hitako izay marina. Zao no izy e! I Zaza iny an dia tena manana vintana lakozia tokoa. Ka ny mety e, izy tenany mihitsy no leo monina vao afaka hoe miala eto izy. Za hono zao mantsy no tena izy e. Za zany efa nanakarama bandy kely hanao ze hampaleo monina anazy eto amin'ity toerana ity. Dia rehefa leo zany izy an, dia miala. Vita ny zavatra rehetra. Tsy tokony misy atahorana zay. Sao mantsy mivoatra ny mahazo ny vadinao teo aloha koa ka, izany no mampiahiahy ahy. Matahotra aho hiara-hiaina amin'i zaza iny ihany. Tsy misy atahoranao ny amin'izany. Efa mandoa manao manome vola an-dry zalahy ataony ny zavatra rehetra vita. Miandrasa kely fotsiny e, fotoana fohy fotsiny e. Eny ary fa matoky anao aho izany e. Velona! Velona! Manina eto se? Hein? Te ho mafy be hoa. Te ho mafy be ahoana? Mianatra mafy be e. Mianatra mafy be dia zao dia zao sisa. Mianatra mafy be. Oay, oay, fa naninona kay Velo? Nampijaly tsy vanona tsy mataho-tody ireny izy. Tsy mataho-tody iza? Iza moa fa tsy iza sery. Andriamanitra. Jereo ty izy. Ndao, ndao, ndao. Vero. Zalahy tsy mandeha. Mandeha ka. Aleo aloha tsaboina mihitsy. Dada, sao dia mba tafahoatra loatra ity ataonao ity e? Na tafahoatra izany na tsy tafahoatra mahasoa ny tokantranontsika izany e! Marina izany ry dada. Efa maty anie rovako nareo. Hum. Zao aleo aloha izay mianaka andeha hiantsena fa sady nividy ny fanafody ry lahy dia aleo nareo sy neny eo. Hum. Ndao ary. Ndao ary e. Zanona! Zanona! Ahoana? Eo aloha ianao. Anaka fa handeha hiantsena kely izay. Eny ary e. Ie, ohatran'ny tsy salamalama kely hono Velo. Ndao ary. Mafy tena. Razaka tsy Fa misy inona? Tadiaviny tolotolomina aho. Tsy aho fa fa. Fa fa an'lah inona? Tena ratsy toetra elah. Tena andeha mihitsy aho Razaka. Tsy misy mandeha zany eo. Tena andeha mihitsy aho. Ndao tsika fa hitako nanaovana azy. Eo elah. Efa nanao ahoana ialahy izay? Dry, ary tena mamay be anie ialahy izany e! Tatamo. Ahoana lesy? Marary be ny lohako. Io fa tsy maninona intsony ialahy an! Kapohiny zareo tamin'ny hazo ny kiboko sy ny lamosiko. Io fa efa ho teneniko ry zareo androany e. Avy eo koa dia saiky nokapohin'i Neny tamin'ny hazo koa ny lamosiko. Ahoana tsara? Saiky novelesin'i Neny tamin'ny hazo koa ny lamosiko. Eny e, maka aloha ialahy aina tsara dia matoria fa tsy maninona intsony io. Ka le avance farany nga? Tsy ah, tena tsy tafa razoky e. Fa misy inona e? Tsisy ininona e. Rangahy e. Vadika amin'ny fanekena anie nareo e. Fanekena inona? Raha nareo kosa ve razoky misy angatra be amin'ny alina andeha hamelonareo amin'ny kalaza? Ah azafady fa tsy vitako kosa izany e. Marina e. Ary aiza le namanareo anakiray iny? Any amin'izay alehany any izy ko. Sady aleo aloha angaha andeha aloha fa. Dia ahoana aloha izany le avance lasanareo? Inona no omeko anao io? Ino? Tsisy, tsisy, tsisy. Fa naman'ny very ny volanareo. Zay, zay. Aleo aloha andeha aloha sy misy ora. Dia ahoana izany Razaka? Tena tsy vitan-dry zalahy indray ilay fifanarahana e. Dia ahoana izany? Tena eo mihitsy izao no mahalasa saina ahy hoe inona ary no atao. Ny lohako izany tena marary mihitsy. Dia tsy halatsy izany velo? Tsy izany no tiako lazaina e! Fa mbola mieritreritra mafy mihitsy aho izao. Tsy hitako izay tena hevitra. Misy olona izany mandroso? Manao ahoana madama? Bonjour. Tonga akia za ka dry a. Ty ary akia misy problème indray ko. Fa ahoana? Tena tsy vitan'ny zalahy le asa. Tsy vitan'le bandy eto an-tanàna le nampanaovina anazy e. Zany. Raha ny fahitako anazy aloha tena tsy hahavita mihitsy ireny e. Any amin'ny tanàna anie misy an-dry Steve e. Hay! Tsy maninona izany ka. Fa rehefa manaja ny fanarahana, vita ny asa, tsy hoe tsy esorina ny ainy dia izay. Aza matahotra ianao e, atokisana izany, vao misy revy izany dia efa tonga dia miainga. Aleo mba atao indray Razaka. Eny e, aleo ary atao. Hum, izay eritreritrareo Aketo vady izany. a. Fa taiza marina ialahy tamin'ny maraina iny e? Nanatitra zavatra tary amin'ny tatamo tary lesy aho. Fa zavatra inona? Sy inona ny idiran'lah amin'izany e? Eny e, fa. Fa tsory fotsiny ny marina tsy maintsy midina any dia isaky ny maraina dia vita. Tsisy idiran'izany mihitsy lesy e. Fa zany eo ihany e, fa inona no mahazo an'i Nahalina? Ohatran'ireny olona enjehana. Asa lesy nenjehana inona fa nainga lavitra sa inona? Ohatry ny nahita biby izany aho sa tsy haiko na angatra na inona na inona. Ianao koa nge minomino foana e! Iza ary nanangatra aminao ao? Sa mama mitatamy no nanangatra? Sao dia mba nareo mihitsy ary no tena sangisangy natao alina? Naratra mihitsy anie ity ny tanako e! Aiza ary nafahako amin'izany fa zao. Ialahy efa naheno an'ilay sarety tokana ireny e! Ety amin'ny tanàna anie misy an'ireny e! Sady tamin'ny alina ohatra no naheno, alohan'ny lanan'ny iny. Ndao moa ataovy moa fa mbola ho tratran'izany nareo dia hahita an'izany hoe tena Mety raparany koa nge no manao vazansa aminareo e! Sady le bandy ataonareo mifaritra foana isan'andro isaky ny mandalo eo ambavahady eo. Fa hono hoa e! Zany no mahafaty an'i maman tatamo? Ny fitadidiako aloha e! Ohatran'ny hoe nanana mpitaiza zany ry zareo dia le mpitaiza mpimasy dia taty aoriana zany nivadika ilay ody. Toa! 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 Alao atsy hiteny bobaka ka! Sao dia hiforitra aty amiko koa zany. Zavatra efa natao aho mba vitao hatramin'ny farany. Io ihany nge nareo e! Chien a! Mbola ho dinihina lesy momba an'izany ry zandry e! Hum! Sady alao rangaha zany dia solombala fa ohatry ny ampiresahana ety eto fotsiny le. Vaovao? Maresaka? Tadidy lava ilay resaka indray mpandeha nentina ankalahy iny. Dia hatramin'izao mbola tsy hita ihany izay fikandrahana an'ilay bandy ao an-trano. Dia ahoana? Inona no atao amin'izany? Dia tsy haiko. Asa tsy haiko. Tsy azon'ny lahy sary an-tsaina ve ny atao amin'izany e? Eny e, hitantsika izany fa mila saosy. Tsy problème izany ry chérie-ko a. Bobaka mihitsy. Ino hoa? Hum, dia ahoana ny anaovana azy ary iny? Hum, tsy atao ao an-trano fotsiny aloha e, satria ao misy anabaviny. Fa ilay izy ve aloha Tonga dia alako eritreretiko e! Tonga dia vitaina. Aa zay mihitsiny. Fa zay sy Jeanne ihany zany mandamina ny any an-trano dia nenareo ny aty avelany ny andraikitrareo e. Fa satria izy tsy maintsy ataonay izay hivoahany eo. Dia izy ilay mandeha mivoaka iny izany no entina? Humm ohatra. Sa hoe eo no eo no asiana eo? Zany koa ve dia anontaniana e. Ho entina izy an! Dia mila akama zany. Ny akama aloha iny tsy problème fa mahita ihany aho ko. Ay. Dia teneno fotsiny zany ilay akama. Dia vita ny action dia tonga dia tonga ny saosy. Ka tsika tsy miasa raha tsy saosy kia. Dia izay izany no mitondra anazy rehefa aty avelany dia izy no sarihanay. Mety izany? Mety tsara izany. Ao tsara ny fieritreretandry an'izany a! Izay izany ko. Ahoana misy kandra any iza Masa? Ah kandra ahoana aloha izany sao dia kandra maloto e! Kandra milay be izany e! Eny e, aiza koa moa izany be vola be e! Fa zany hoe aiza moa ianao ny hahita vola be eo no eo zany raha tsy maintsy mba manao maloto kely e! Firy ny ilaina amin'izany le? Ze masahy tonga de raikitra fa tsy misy firy na firy zany, raha zao de zao tonga tsika de lasa mandray vola. De ahoana ny S aloha? Ny S hoa bobaka be. Kozy a! Tsy matahotra amin'izany lah. Ndao asiana kola vola be zany ve andeha avela andalo maina fotsiny amizao e! Iza avy ny vola? Za aloha otrany tsy tafa amizany e! Le ty e! Zany ange tsy hoe mitsy lava be nge zany e! Zavatra action kely indray mandeha fotsiny dia efa samy miparitaka avy eo. Tsy avy eo hiara-loha teo ve? Ah za aloha tsy tafa amizany e! Tena. Za koa aloha e! Za koa aloha tsy tafa amizany koa e! Ny aloha asiako e! Olona vola be zany ve dia avelako handalo maina fotsiny eo aa. Enao hoa raha te hanankarena izany enao tsy maintsy manao maloto amin'izao fa tsy aiza koa ny hahazo vola be eo iza ny hanome anao vola be eo nefa ny zavatra kely ohatrin'iny no ataonao tsy maintsy misy zavatra ohatr'izay eo an zao dia zao hoa ze vonona tonga dia raikitra. Ah ataovinareo ka za tsy otrany tsy mety aminah zany. Tsy asa zany ry? Ah za otrany tsy tafa amizany ah tsy. Nareo koa rainitetaka tsy. Le tsy hatray ve rangahy niaraka ihany dia zao vao mba Zany ange tsy hifanary hanao maloto mandra-paharain'ny andro anao fa zavatra action kely indray mipalaka fotsiny zany dia samy miala e. Maloto be le izy ko tsy iza ko lah za aloha an ka ihany. Ka aiza ko? Ny aina no manaraka amin'izany amiko. Dodro koa zany tsy vonona? Ah, tsy hanao. Inona ary? Eny e, tsy koa zany fa vitantsika iza daholo no masahy iza no raikitra. Zay anao. Asiantsika io. Iza iza daholo zany vonona e, iza no vonona? Zay anao. Vitantsika izany ka. Vitantsika izany. Vitantsika izany. Tonga dia efa mandray vola tsika avy eo. Zao dia zao tsika dia mandeha. Tonga dia go ary e. Dia ahoana nareo? Zay tsara dia zay amiko. Zay ary aloha zany lasako. Aleo zay hikiandra ary fa tsy Dia hikiandra izay. Ty lery ty fa miomany lay sana agny. Ohatry izany e. Dena. Dena. Farany a, inona no atao? Lasa zareo any velo. Nahita tomobile. Mialana mihitsy, tsisy miala main zany eto e. Roa volana sady zay ry tamin'ny nahafatesan'i Velo. Nefa dadanareo koa tsy hitako manao fikarohana eo amin'ny zava-doza akory. Dia tena tsy misy resaka an'izany mihitsy ry parany ato an-trano a. Zao no lazaiko an-dry a, aza kivy fa tsy maintsy hipoitra foana ny marina. Mipoitra fa ela loatra. Eny e! Fa hono hoa, maninona ary dadanareo no tsy mieritreritra mihitsy e? Sa tsy mba malahelo an'i Velo izy? Tena izy mivady mihitsy anie no tsisy miasa saina ny amin'izany e! Ary raha le mamakelinao indray hono nanontaniana? Efa nanontaniana izy fa lazany fa tsy fantany. Lazany fa tsy fantany. Tena tia izy ve tsy fantany? Tena eo mihitsy no tena mahavady anao io. Tena raha za mieritreritra misy zavatra tsy normal. Tsy haiko aloha e, fa mieritrereta tsara dia hitanao eo ihany. Izany mihitsy. Fa tsy maintsy hitako ny marina amin'io an, ary tsy hamelako. Ny tapa-bolana izany no atao ny soratritsika. Efa vita daholo ny taratasy rehetra rehetra momba an'izany. Tsy indray ary e! Aa dia efa ampilazao daholo ny olona rehetra ko. An fa izao e! Ho avy aty hono ry Noro sy ny namany hanao vacances. Hay e! Ka raha ohatra hoe fantatry ry Tatalo sy Parany hoe namono an'i Velo izy dia ahoana? Ah, tsy fantany izany ko zavatra efa roa volana lasa ve izay dia mbola ho tadidiny ihany e! Hay e! Hum, sady ireny ange tsy mila vola fa hanao vacances fotsiny e! Izay izany ary e! Ie, dia efa raiketina izany ko. Izay izany. Ah, farako ry zareo. Manao ahoana tompoko? Manao ahoana re? Mandroso? Tsisy olona mba vizana ndry e! Tantara za vizana. Efa nentiko aky ilay ankizy hanao vacances a. Ka izy mivady lehibe izao tsisy eo dia tsy haiko hoe ahoana nefa ry zareo koa tsy nanafatra an'ilay izy. An, efa au courant amin'izany izy mivady ka. Efa nifampiresaka mantsy izay. Ampandrosoy ary ry zareo e! Mandroso ry reto a! Izy ihany tsy tia dia tatamo. Faly mahafantatra an'i tatamo. Dia volana. Tonga soa volana. Dia malala. Eny ary, dia tonga soa nareo ato an-trano moa tsisy olona lehibe araka ilay lazaiko teo fa dada sy neny lasa nandeha nanao course any ivelany any ka angaha ataoko fa efa ho tonga angamba ry zareo izay. Mety any firy eo izao zareo no tonga? Ah tsy fantatro, tokony ho efa dans 30 minutes angamba aloha izy tokony efa ho tonga e, satria efa maraindraina ihany ireo niala teo. Efa mahazo volontany tsara izay amin'izay e. Tsara. Ie. Eny oi. Nanao akory ny dia? Raha tsy lalina be mankaty aminareo a! Tena reraka mihitsy izay rehetra rehetra. Monamonaina tomobila mihitsy ary izay. Raha izany ary dia aleo aloha rosoana zavatra kely nareo hanalana an'izany havizanana izany e! Akia fa ampiako ry zareo. Eny ary e! Sao dia misahirana aloha e! Aa tsy maninona ka! Zavatra efa misy ihany ange e! Alefaso ary! Sady izay koa no olana. Ary tsy nampoiziko hoe ohatran'izao ny aty. Hoe ambanivohitra be fa mba milay ihany eto. Ary indrindra moa nahatonga ilay alalan-tanana ihany kolonely e! Zay mihitsy no mba saika tenenina eto. Anao fahitana ny tanàna milamina tsara. Mahafinaritra aloha fa ohatra mangigina fotsiny fijeriko azy. Dia izaho mihitsy ka. Fa raha misy anao manafana dia tsy hangingina intsony ny tenanay. Dia atao tsara tokoa izany amin'ny andro tsy iasana. Fa inona ny anton'ilay nahatonga ny hoe ankohonana? Izaho ve tsy efa mahalala be an'io velona io? Sa mbola ho tantaraina indray ve? Mba tantarao rangahy fa izay mba te hahafaritra bebe kokoa. Araka ny tantara sy ny lovantsofina aloha dia malaza misy an'izany sarety tokana izany aty aminay ary isaka ny sasak'alina izy mandalo. Dia ilay olona mpitondra azy tsy hita ny tapany ambany. Fa efa nahita angaha ialahy? Laka aloha lainga raha ny amin'izay indray fa matetika izy mandalo am-bavahady eo foana ary efa devolana iny izy vao tena. Izany dia mitsitsy am-pifehaka. Lapana aloha ny tena. Manapa-tena ange manapakaina hozy ny taolana. Hay raha mba tantarao izany angalanao izany. Indraindray marina ange ohatran'ny efa tonga ao am-bavahady eo mihitsy ilay izy e. Dia rehefa mijery ianao ny maraina tena misy dian-tsarety mihitsy. Izany ve ve tsy matoky inona ny mpitandro Tsy arako indray ny amin'izay fa rehefa mandalo izy dia mivovoa be ny alika dia avy eo mangina tampoka. Dia inona no ifandraisan'izany hoe ankororo? Fa tsy eto ange no tena hoe ankororo fa misy tanàna kely izay ary ambany ery dia any no tena hoe ankororo. Sahady. Ie, zavatra efa nisy tao ihany hono. Misahirana e. Ah, tsy maninona. Tsy lavitra aty ve mpivarotra aty e? Ah, tsy maninona, atsy akaiky kely atsy efa misy. Miraikitra mihitsy ary le verako. Hay ve aty aminareo aty mba misy ohatr'izao ihany? Ie, fa ataonareo fa tsisy an'izao angamba dia Ankorolo aty alavitra be aty amin'ny dezaka be aty ary misy an'io. Classe be kosa a! Aoka ianao mi-servir ohatran'ny Misaotra anao. manjary ela be tsy. Zay hoa mba manana eritreritry ny handehandeha kely rehefa avy eo. Tsisy mahalaka an'izany ka. Raha tsy vizaka loatra nareo, nareo ihany ange io e. Sady mijerijery tanàna koa. Ao tsara daholo ve aloha? Ao tsara be. Nenoniko ka. Aa fa manonona. Ve miaraka? Kalo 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 kely aloha ampiako kely ny anahy. Raikitra. Marina izany e. Misaotra anao nandray. Mangingina be aty a! Ie, izay aloha mahafinaritra anay aty hatramin'izao e! Fa sady ratsy ny lalana mankaty aminareo ary reraka dolo mihitsy izay rehetra rehetra. Iny tao ihany fa ny tena nakirizana ahy osa ndry le fandehan'ilay tomobile ary ity tsy ao mihitsy ah! Tena marina e! Fa inona ny tomobile nandehananareo aloha e? Granate segment. Matroka be. Saika tsy tonga. Mandeha tsy misy biscuit a! Sady miresadresaka ihany tsika. Dia ankoatran'izany hono hoa? Eny hono. Mantsy hoe za no marany ihany ary fa raikitra ve raha ohatra hoe mba mirôzirôzy kely zay rehefa avy eo? Eny e, tsy maninona ka. Fa tiako hoe raha ohatra hoe mba andrasana tonga dada sy neny dia miara-mandeha mivoaka any isika e! Mba miaraka any. Mety foana. Tsy manina akia fa aleo fa ho entiko ry zareo fa izany efa tsy very intsony na mandeha aty e. Tsy mampanina ndry ve Ah nefa tsy izany e? manina mihitsy ka. Sao dia hitanao any amin'ny lava-biby any izay e. Mba mi-profiter an'le environnement zay fa hitanao fa any ville mihenjana be, setroka tomobile, n'inona n'inona. Sady ny olona teto ohatry ny hitako hoe tsy maharaka mihitsy a. Zany e? Raha resaka lamaody izany aloha dia zéro e. Tena marina. Araka ny vola. Tonga io e. Dia lavela nga zaho fa tsika Ndao nefa ary. tsy mandeha. Rehefa eo atao hoe inona? Le rehetra hitanareo reto zany aloha zany aloha tena ary amin'ny efitrano Tena izay efa mihitsy. Ah ouais, mitraka fa tsy maninona. Quoi hein? Aiza izy izany? Salut a! Petrapetraha eny rehetra eny e. Ny hatongavanay aty ry Rija dia mitady namana hono sy trano ireto vahinintsika ireto e. Tsy efa niresahan'i Doala ihany e. Efa nazavazavain'i Lery anah ihany aloha fa tena tsy azoko mihitsy e. Izy ry Steve ilay bandy niresahako an'lah. Faly mahafantatra Ben a! Za koa torak'izay. Ary milay kosa izany vovo izany a! Ary maninona moa raha milafika aty ny be sy ny bobaka e! Humm sady ry zareo bandy milay sady maharaka rivotra. Raikitra izany ko! Dia ahoana ny fandehany? Humm tsisy ambara fa ny hatongavanay aty. Sao dia mba resaka mamoafady indray izany e? Efa afo nandoro ny lamba akory moa io a! Fa inona marina no nahazo an'lah zany e? Seho niangatra ve sa bibiolona ve sa hoe. Vazivaziho tsara ry letia e! Mbola ho avy amin'lah ny tsy mety. Tsisy lesy zany a! Razana a! Raha manangatra dia mitaha. Raha tsy mitaha izy dia manalokaloka fotsiny e! Sady tsisy an'izany koa anie e! Iny parany iny fotsiny mamorona film hiarovana an'iny ratsy vitany iny. Maika handovan-drazaka koa angambany. Fa maninona iny raha jedaka any e? Sady iny mantsy ny mahalala ny tantara rehetra rehetra ka tonga dia amboarina izy. Dia samy miala zanaka ozy mopera amin'izay. Dia iza ary no hitandriko ny asa e? Dia ahoana izany ny fanarahana? Mila voizina maika anie izany e! Matahotra aho mantsy sao dia kobo eto Ranoro. Tena za aloha rangaha hiapa kely fa mbola hana points ny zanaky ny deba. Ndeha ho aiza sady elah a? Tsy hitan'ny lafa zay siny ve ny tena mety e? An an? Mahavita be ary izany. Ok e! Tsy efa hainao tsinjery koa ny lalana? Amboary ny planina nareo fa rehefa vita ny planina-reo tonga dia raikitra. Sira e! Dia ahoana rija ny atao a? Tapaka anie ny tenda raha kobo eto no nafenina e! Tsy aiza mikorapaka momba an'izany ianao fa lery nge mandany hariva eto aminay eto e! Alohan'ny andehanan'i lery hody e! Vitako ny momba an'iny a! Tonga dia vitao mihitsy fa raha mamono biby tsy mahafaty eo anie ka hifitoeran'ny rambony e! Za anie afaka manampy anao fa ny tena olana dia Jeanne tsy aty e! Tsy maintsy miakatra aho zany mamonjy anazy. Tsy blème hoa zany. Mametraha kely anarenana ny rova hilevenan'i lery dia milay be. Enao anie omeko e! Fa ataovy aloha izay hahatomombana ny asa fa sao mpijoko voajoko eo tsika mantsy. Efa maty paika Ranoro ny momba an'izany a! Za fotsiny jerevana dia manga ny lanitra, masoandro-body anie no mampanahelo e! Dia efa mandry izany ny amin'iny. Fa vadiko aloha ny resaka. Tsy maninona ve raha mba aty mipetraka ny sasany aminay e? Fa nga tsy tianareo indray ny lapaben-dRazaka e? Efa hoe mahasosotra hoa raha tsy any Jeanne ko. Manahirana ny tatamo. Enao koa ty tô lalina ka. Te hifidy ny lohany nefa matahotra ny masony. Aiza ary izy izany? Tsy hanao marina ny lelo ahisina ko hoy aho hoy. Ary inona koa no mahatezitra anao amin'izany e? An? Tsy le ty e! Malalaka ny ravoara angaha efa vonona ny repas tongava malaky elah! Ozy le mpihira ray zay. Efa ianao ty mora resahana ohatr'izany ihany e! Fa angaha ataonao fa sarotra? Zay izany mihitsy ka! Misaotra aloha na dia izay fotsiny ary. Fa misy sipa ary ve aloha any? Bobaka be mihitsy. Milay. Tiako, tiako fa te nipitrapitra sy nitsiriritra ny tsy natao ho ahy nefa fitia tsy mety ritra mikiry sy maditra natokako an'alahy indray. Indraindray variana mijery Za mbola mampianatra zay. Ahoana tena revinareo mitsam ao? Revinay ahoana ary fa ataovy ny revinareo dia sambanana revy. Sao hirahirako izao fa ianao No antom-piainako izao. Endraso andeha ho aiza ianao? Inona no tadiavinao mbola atao Andao hiverina hiaraka aminay fa isika tsy manao ininona e. Andao hoa! Saika hitady an'ilay tanàna Kororaka aho izay. Za mba mba misy zavatra tianay ho fantatra zany momba an'ity tanàna ity. Dia izay no tena anton-dianay. Afaka mandroso. Tsy blème an? Ah, tsy maninona fa ampidiro fa baiko fa vadiny. Mandroso. Salut. Ianao tsisy nahita nga ianao niditra tao? Tsisy nahita aho. Za raha mbola gaga hoe nankaiza daholo ny olona. Inona vaovao? Tsisy n'inon'inona. Maresaka. Mahafinaritra Céline ny taolana manga. Marina ve? Fitiavako anao daholo ange nanaovako an'ireny e. Hitako fa mitady inona indray ianao? Humm. Za aloha tsy mitady n'inon'inona. Fa hono aho raha vitsy aho mandeha. Fa ahoana manaraka anay angaha ianao? Aa! Tsy izany no tiako tenenina. Ianao ve aloha tena tia anah e? Inona ary ny ahatongavako aty raha tsy tia anao aho? Humm, dia raha tena tianao ary za dia inona ny porofony? Humm, inona ny porofo tadiavinao? Sarotra tany. Tssy, za kosa ve dia mba mety. Zaiko. Sao dia mba samy tazoko sy zandry malala fa inona. Raha tena tia anay ianao tsy manao an'izany. Tsy maintsy mifidy iray aminay ianao na za na izy izay iray tianao. Tsy mety izany atambatra izany e. Aleo aloha za hieritreritra e. Aa mipetraha aloha dia ao miresaka tsara fa nenao ohatry ny ireny tsy azo resahana ireny. Ka ianao ange be kizitina be mihitsy vetivety eo. Ka za nge hoa tia anao e, za zany tsy rarahianao mihitsy e. Ka za nge tia anao e, za nga tena hoe tsy tia anao a. Aa ka fanapahan-kevitra zao ry para ny ilaiko a na eny na tsia dia zay. Ka tsy hitako ary nge zay ataony. Zay zany ny fara-teninao? Hum? Lehilahy tsy vanona sy tsisy ilaivana azy raha izay ianao. Ndeha ianao mandeha amin'ny lasa. Andana hoa fa tsy mila. Foana ty mandalo tanà misy havana ty. Ao amin'ny tanàna kely ahy zao ty e. Inona ty tavina a? Inona ity fikanao ity e? Tsy azoko mihitsy koa nge ianao izany e! Sa ve rehefa tiana dia mampifilafila? Ianao ve tsy tia anah mihitsy e? Mbola tsy fantatrao ihany ve fa efa misy olona miaraka amiko any e? Tambanivohitra be ratsy tarehy iny ve? Iny atakalonao anah? Tsy azoko mihitsy koa nge nareo zany e! Ohatran'ny mahasosotra tsy. Zany ry Tata no tena tia anao e! Ka na tia anah ianao na tsy tia anah, za tsy tia anao. Zany zany ny vavanao? Hum! Sao dia mba hanenenana e! Tena sûr amin'izany ianao? Tsy hanenina amin'izany ianao? Hum? Mbola tsy azonao ihany ve izany e? Azoko tsara mihitsy. Ianao koa nge tsy dia tsara e! Trano ianao indray mba mampifilafila anah eo. Zay fa lasa ah! Zay rangaha fa ohatran'ny tsy. Tsy mahalala tsy tiana. Ela tadavo anlah. Kapila. Oay le ary famaky tsy latsaka koa zany. O reto a! Za mieritreritra hoe sendra mba tsy olona ary namono anazy fa biby. Tena maha grave azy ny folo lehibe tsy ao iny tena tena mampatahotra be. Olona ve dia tsy vonoiny fotsiny ianao fa alainy ny fo? Ny ahy aloha ny fantako dia valiny nataonareo sy ny fitiavam-bolanareo ihany. Ampidirindry amin'izany le resaka. Hitako. Za zany mieritreritra hoe tokony hampandre polisy tsika satria tsika voarohirohy an'izany satria tsika namana. Aleo tonga dia mampandre polisy dia meloka. Zay angamba no mety e. Zay mihitsy akory moa ny eritreritrareo e. Aleo zay. Mandre polisy zay raha Fa ahoana ny eritreritranao? Tsy mety izany. Tsy mety ahoana? Inona no tiana hahatongavana amin'izany? Tsarovy tsara fa ato amiko izy no mivantana. Misy an'iny fahafatesana iny. Dia responsable-ko izany. Zay vao ma, tsy maintsy zay koa inona no atao eo. Sady ny mpanao ratsy koa tsy maintsy alaina fa sao dia tsika koa no asesiny tsikelikely eo. Ka tsy ho tedavina izany namono an'ilay olona? Tedavina ny namono an'ilay olona fa ny. Itsika aloha no mitady. Ary sao dia ianao ary no namono azy e? Tsy nareo niaraka nisotrosotro tany? Razaka a! Zay nge mba niaraka nirevy zay e! De lery haka akanjo fotsiny no dily lery teo. Sela be zany fa inona no tokony atao fotsiny e? Zay. Eny e! Aleo tsika manao fikarohana. Ataovy izay mety e! Tsika mihitsy manao fanadihadiana amin'izay. Dia mety tsara. Dia efa milaza amin-dry ry tatamo fa raha maninona maninona dia tsy hanaiky mihitsy a! Inona moa no tokony hidirako amin'izany? Nareo nefa mahana ny nataonareo any. Ary za dia narandrivalivahina fa tsy zazakely mitovy amin-dry aho. Ny rain-dry ny azon-dry atao an'izany. Fa tsy marina ary ve izany e? Tsy ianao ihany moa no nampirisika an'i Madame Jeanne hitsetsitra ny fanananay, ary tsy ianao ihany koa moa no nampandredrisa tamin'ireny tetika nampijaliana ny velo rehetra ireny. Izay filazan-dry azy tsy rarahako, hangalatra ary ataoko maika fa kitapo latsaka ve tsy ho raisina? Dia ho hitanao tsara izany, mbola hivaly aminao ny ratsy nataonao anay. Ha! Ny razana mitaha anareo mihitsy mifohazina dia hita eo izay ataony. Aza mijanona eo ry Tatamo a! Tsy hitako izay iresahanao amin'io olona tsy vanona io. Sady izay mpamono olona. Lasa koa mandeha any fa manimba ny fahasambarako fotsiny. Amin'ny hatsembohan'ny hafa tsy nisasaranao akory e! Rehefa tsy levon'ny vavony-dry dia asio sakay e! Ndao anie ry Tatamo a! Mbola hijinja izay nafafiny io. Fantatra koa ange ry para izay nanaovany an'i Neny e! Ty izy tsy hita popoka ity, sady izay tsy nandrenesana vaovao mihitsiny. Ataontsika andeha fa tsy mbola hivary aminy ihany ny nataony. Mba fantatrao moa ry Tatamo? Namono an'i Velo, nampijaly anareo nandritra an'izay fotoana vitsy izay. Fa angaha misy zavatra fantatrao momba an'ireny? Ireo mpanao vakansy ao aminareo ireo. Dia fantatrao ve izany hatramin'izay dia naninona no tsy nolazainao anà akory? Sa koa ianao mpiray tsikombakomba amin-dry zareo? Manao ahoana? Ahoana Malala? Tay be no tena tsiba be nama le sipa le Cause ve? Eny amin'ny hopitaly aho. Fa ahoana hono e? Ohatry ny ahoana hono le zavatra namono anazy? Biby ihany sa olona? Tena fitantarana zany dia tena ohatran'ny manangatra le ravelo le kofboay namboarina iry. Zay ary e! Mbola toy ihany indray izay. Ry nefa efa maty. Fa ahoana aloha maratra be mihitsy ve izy? Tena ry zany tena ohatran'ny hitohy film raha ny fahazahoako azy ohatran'ny tena ho asesiny Ary ahoana ny momba anazy aho fa tena kivy nareo raha tantaraiko azy. Ma mitovy ny ala koa ny fony mitovy ny fahafatesan'i Izy nge Steve. tsy mbola maty izy fa izy mbola any amin'ny hopitaly hoa. Nga nareo mieritreritra hoe maty izy? Izy nge mbola nahavita nitantara taminay ary hoe Dia ahoana? Hoe ohatran'ny mitovitovy amin'ny velo e, ohatran'ireny olona amin'ny kipila ireny. Ekako anao izay ilay efa nahiko. Fa tsy hitany, izy izany tsy nahita ny vato, izy izany tsy tena hitany tsara izany e, fa izay fotsiny fa raha ny fahafantarako azy a, ohatran'ny tsika ohatran'ny asesiny. Izaho aloha tsy hijanona eto intsony fa andeha handeha hitsoaka. Hitsoaka ho aiza ary fa nareo ve ahoana e? Indry no arahany any indray fa dia miteny aza e. Dia inona no ataontsika? Aleo tsika hiambina, koa zay na mibeso mikoraka dia miambina. Tairo tokoa. Zay za hiambina ndao asiana fiambenana angamba asesiny tsirairay eto tsika. Za tsy mahavita an'izany ko any am-piambenana any dia. Ka ianao raha mitsoaka ianao raha tsy hiaraka aminay ianao dia efa ianao no asiany irery tafihany irery any ianao. Izy anie karazana vagence e. Fa aleo ny antsika no atao tonga aloha, aleo ambenana dia tsikonina ery. Na velona inona na inona tsy tsy miala amin'izany tsika e. Dia tsy maintsy hoe mandeha izany moa ko inona moa. Zay. Dray rangahy no atao a. Miambina tsika tenenina daholo ny olona dia miambina raha alina izay. Tena fa tsika tsika ahoana namana roa zay roa zay tsika zany. Asesiny Mbola eto mbola daholo tsara tsika vita dia amin'ny manaraka. Ô ry dada, fa izy tatamo? Lasa any an-trano any izy ry se, nirahako naka sakafo kely fa efa tena noana izany e. Tara resy izy jereo any haingana. Mba hitondray rano e. Hitondray rano. Izao no tena tonga tampoka ilay izy. Tonga dia atony eto ny fonareo. Isaky randeha any amin'izay, za aloha tsy handeha ary ary any. Ilana tahotra tsy hitanao fa miady amin'ny lolo izany zavatra. Ito koa raha nitsetsetsy. Tsy ianao koa, ianao bota be ve dia ataony inona? Tsatsakaka. Alaina tsy zao kely kosa ilay fonao. Tsy raha io manembona be. Tsara mandray afo. Ye! Ye! Bibilava tampoka voarainareo atsipinareo. Atoloky aleo aloha handinihantsika anazy. Inge raha mitsoka tena eo amin'ny tanana eo dia manana be. Ianao aza atao an'izany. Mamay be zalahy. Fa raha zao mipoitra tamiko eo lery e. Ngamba tonga dia misy fitsoahana be tsisy ohatr'izany. Ndry mihitsy nitsoaka voalohany eo zao. Ah ndry ahiako hitorana mihitsy ndry ka. Raha misy anankiray mandeha mipipipi amin'izao mety misy sipa anaraka. Ianao ve sarimbavy e? Zany ianao Laurent Za mitsatsakako. Aleo mandeha sipa. Za tena sérieux, za tia pipi fa aleo aloha hipipi. Ianao ve raha ity misy kalaza be raha raha ity takilo. Ay ny tena marina. Tsy miasa. Andriamanitra ô!